timbula falta fa onam tsika indray manaraka ny telemata.com le cœur et la voix de Madagascar foniris de marsa adiny babo fanampiara-peo tamin'ireo mpanakafy fantadaza dia tsy vitsy ireo nankafy ary vo niakatra an-tsehitra izy dia hita fa tena manan-talenta tokoa tsy izy izany fa iranilay voarson herinyana kristian na i kristian ka tovolahy kely tena mbola kely tokoa kanefa dia manana talenta mihira sahady ny fifaninanana mpazapa-kidy tao amin'ny anao manjery tsy miakana iray moa no sehitra nafantaran'ny olona ny kristian na ny mpijery na ny mpitsara tamin'izay dia samy resy lahatra avokoa ny fiomagan'ny kristian farany teo moa dia nampiara-peo niaraka tamin'ny jakatiana izy niaraka tamin'ny arianina ny tarikanjily sy ny sisa sy ny sisa ary efa manana hira toy ny hoe fitiavana fiainana rahateo kristian noho ny mahamanga feo an'ny kristian moa dia tsy vitsy ireo diso hevitra fa misy rompihavanana eo amin'ny jakatiana sy arianina ary kristian tsy misy rompihavanana izany eo amin'ny jakatiana sy arianina ary kristian fa samy mpanakato manga feo avokoa amin'ity taona 7:30 ity moa dia hiakatra an-tsehitra kristian izay amin'ny alatsinainy paska ho avy izao sy amin'ny fahenina ny volana mey izay seho goavana iarahany amin'ny jakatiana miara-panareo tompo dia misotrapitsaka andray nanaikina indray anay fandiniko voalohany kristian inona ny nanosika ny kristian hira raha amin'ny ankizy rehetrarehetra zany a misy ny ankizy sasany manao zavatra ohatra hoe matetika mbola hoe anatina fotoana mbola mankizy ny ankizy kristian efa tonga dia nanapa-kevitra hoe hira dia tonga dia anisany tafita lasa lavitra amin'ny resaka hira voalohany indrindra moa dia misaotra betsaka anareo manantona anay dia efa miaraka anareo ihany koa fa manomay asao andrarovanoko ao dia hoe mahatonga ny kristian mihira vao efa taona izy zany dia efa hitako hoe maharaka taona mozika maharaka feokira izy zany na le sarosarotra iny a dia tafiditra foana izy ao anatin'le hoe eto any tokony mihira dia ozy izy azany satria nandeha ny tao anatina tele anakiray hoe misy fananana kizy eny taona ka hatramin'ny telo ambin'ny folo taona dia tao any tafiditra tao anatin'izay efa eny taona zay dia nanoy zany nanosika anazy hoe andeo ala ianao ampilalaovina dia toeranzaomoa izy nanao hoana nefa rehefa nitao hoe ny nalaza zany kristian efa niakatra tsehatra raha teo moa izy miaraka amin'ny jakadina nanao ahoana ny fahitany manodidina azy aloha zany efa tao manodidina faly be daholo manodidina ary tena nakafi azy fa tsy maintsy eo koa aloha ny hoesitya teo koa mety makahala teo mety tyteo mety misy artiste hafa ve fa niaraka ny hira tamin'ny kristian akoatra ny jakatiana mila zao miaramila tany dia arianina zany hoe ao arina kely eo zany mety hiakatra tsehatra amin'ny tokany kristian arina kely fantany kely indray afaka mantany kristian iza no artista na mpihira tena ataoko hoe tiany kristian indrindra zao dezakatiana efa misy ve amin'izao fotoana izao tompoko hoe olona mety efa manao tena nao anome anolotra hira ho an'ny kristian entiny hiratsehatra evo hita mihitsy ny fifananakizy iny dia bedibe ny antsonay hoe manana hira omena azy a manana hira omena azy efa betaka ny olona maniry dia araaa fantanikena anakiray raha nytena marina zany efa impiry marina kosa kristian tena niakatra tsehatra hoe tena teo anatria ny be syny maro sanatria ny olona betabe spectateur vizika miaraka tamin'njila dia nyzakatiana atoato ve mety misy fampisehoana izay ahitany ny kristian ie amin'nyla mizafata zao dia fa isy fampisehoana matoa aizany izy io sady anaiky fa mamasina miaraka amin'ny miaraka amin'ny artista bebebe dadilovy ie
ankizy ny kristian ve tsy manelingelona le resaka hoe mbola atao hoe mbola hoe ao anatiny mbola anatiny hoe mankizy mbola ankizy azy a tsy nanahirana ve hoe ny ankizy sasany milalao nefa izy efa manana ny lazany sady amin'ny resaka mozika eo anatrehan'ny ankizy mpiaraka aminazy tsy nanahirakirana ve zay ao amin'ny fianarana ohatra ao am-pianarana tsy nisy manahirana satria fiainanay zany andavanandro ohatra ny fiainanay taloha ihany mitondrana azy tsy afaky nampisehoana amin'io zay ianao malaza de tsy natao an'izay mihitsy izy fa hoe rehefa natao zany ny fandaminana e natao ny fandaminana hoe rehefa any am-pianarana de ohatr'izao ihany de rehefa aty an-dalana de ohatr'izay satria ny studio moa zany ankeo ny afaka manoloko misy repetition de ato manao repetition aminao tompoko mety hoe mba manana faniriana ve ianao nahitahitana manokana aminao hoe kristian manokana ohatra misy faniriana ve nahitahita faniriana moa de hoe lasa lavitra mozika izy tafita ihany koa ny fianarana Só te peço que tu